Rehefa ny côtier no manofa trano eto amintsika. Ody ô! Dia ahoana tsara amin'izay ilay anton-dianao? Saika nitany trano madama fa naheno tao ambadika aho fa misy trano nahofa hoe ato. Ie, dia ianao irery ilay mpanofa? Aa, za sy ilay zandriko mianatra eny Ankatso. Ary ianao tsy mianatra intsony izany? Efa miasa? Za efa miasa. Dia miasa amin'inona raha tsy mahadiso? Bandaise. Izany hoe tsy mody alina be? Arakaraka le asa atao ihany. Dia nareo moa izany avy aiza? Avy any Toliara. Izany ve? Ah, côtier izany? Hay, dia nareo ve izany tsy be mpamangy be, be havana be, namana? Ny havana sy namana moa madama azo ferana fa tena mba olombelona dia tsy maintsy manan-kavana. Ka ny tena marina manko ny anay mpanofa trano tsy mety aminay mihitsy ilay be olona be ohatr'izany an, indrindra resaka douche WC, mpanofa trano ihany ny anay no tokony hampiasa anazy fa tsy mety raha olon-kafa. Dia manarak'izay ianao koa izy ianao vendeuse mody alina, vavahadinay amin'ny 7 sasany dia efa mihidy, dia ankoatr'izay tsy mety intsony. Dia ny fean'izany no tena marina an, aleo tonga dia tsoriko fa zay tena tsy mampanofa trano côtier. Côtier iray dia comorien iray an, tena tsy mety aminay fa miala tsiny. Eny ary madama. Ie. Miandalana ianao an. Ie, veloma. Ary rehefa tsika no hanofa trano eny amin'ny côtier. Ô tompoko! Ô tompoko! Ho avy ô! Manahoana tompoko? Ie, tsy izany tompoko fa izay io vahiny avy lavitra dia mba mitady trano sao dia mba misy ato aminareo? Hay, mandroso aho fa misy ato. Hay, tsy maninona na eto any ary tsika miresaka e. Ah, ato an-trano tsika miresaka ka. Hay, misaotra betsaka. Mipetrapetraha. Eo, misaotra betsaka tompoko. Ie, dia araka ilay noteneniko teo moa hoe izahay avy lavitra dia mba mitady trano, trano hipetrarana mihitsy. Ie, misy ny ato, tena trano vao vita mihitsy ny an, quatre pièces. Dia ohatrinona ny hofan'izay? 100. Ay. Ie, dia inona avy kay ny condition-nareo? Izay manko somary betsabetsaka dia hoe sao dia tsy mety aminareo. Ny condition-tsika moa izany tsy dia misy fa douche sy WC-tsika mitambatra fa tsy mitoka ilay douche sy WC. Ohatry hoe misy fahoria ambalikitsika ao, miezaky mamondry. Misy hafalia ambalika amintsika ao, miezaky mamondry. Miaraky faly amizay faly zany tsika de miaraky ory amizay ory. Tsika toa tsy mifampilipilitry fiaina, tsy mifampilitsy vie privée, tsy mifampitsikotsiko fa la ohatry koa misy raha azo ifanampia, mifanampy tsika toa fa tsy mifanary.